Angasitra kwa chane no mbula manaraka tstapaka ni televizyon na Malagasy ato natin izo. Fampalalambo vom ni raiura tuandu izo. Man merna ni araba tu plas tupu paver dia manasa no indraya naraka iti. Fampalalambo vo iti acham ni faran. Efa nintina tam tika to natin ni fandara na manukana. Tam ni rakim ambifulura tuandu teo ni fandata ambatu. Famitana ni adidi na ton ni flua ni republika antra ni rina razuelna. Tenem ni lise agricole teni ambat peizi. Nuna namita izay adidini nandatza batom nizo 50 anna sulmbabamboka izo tam nisi vura marain deivere natsike luni mkiaske izai Zava deibe ni 50 anna sulmbabamboka nuizi amarcha irupa mula vula si pandan lalan ene nivu ni antenmeran pirenein upiara mibunantu kam nifulu ampirenein ni sulmbabamboka am nifana tante rani retetika sa papansunan firenein e veren nifulu apetra kitu Madagascar Zava-dehibe ny androandroany amin'ny lafin'ny fifidianana satria izany fifidianana solombavam-bahoaka izany araka ny anarany hoe ny olona izay ho lany sy voafidy ny solombavam-bahoaka dia hisolo ny vavany vaoaka malagasy any amin'ny distrikta misy anazy tsirairay avy ireo izany hoe tokony tsy fidy lalàna fotsiny ihany fa hitondra ny etahitany vahoaka hitondra ny etahitany mpampandrosoana tokony apetraka isaky ny distrikta nanatanteraka ny adidy amin'ny maha olom-pirenena azy teto amin'ny lycée agricole ambatobe ny filoham-pirenena andry razoelina teto amin'ny birao mpifidianana laharana voalohany ahitana mpifidy 5 sy 5 sy 5 Iompana misimisiko kwa mni 50 anana chanmu ni fampalalambo vau mbula ambante ambani nita pavichia nire wa pfidia tamniti ya chamnizo tapakandru maraina izo na na mafia chan iza ifanitana na ni ulpirene na ifidi zae ni flu anjanirina razuena nanjita ini fandata ambatu na tante ni ambatu beyin mbula ya ratike mnitante ltsimarufi ni antindin zae Ambany ny tanan'ireo mpifidy tonga any Andatsabato raha nihita teto amin'ny birao mpifidianana eto amin'ny lycée agricole Ambatobe nitondra fanentanana ho an'ireo mpifidy manirana ny nosy ny filoham-pirenena ny manoloana izany toejavatra izany matetika isika rehefa fividianana solombavam-bahoaka dia malaindainy ka eto manentana ny malagasy jivaky volo izay ampitony manakarapividianana na karapanondro mba ho tonga anefa ny adidiny fa tsy alainy satria zava-dehibe amaritra no avintsika mandritra ny 5 taona izay fividianana solombavam-bahoaka izay ahafahantsika mitondra ny fampandrosoana izay tsy nisy tany amin'ny paritra rehetrarehetra tany koa eto dia manentana ny olona rehetrarehetra zany mba hisafidy izay tena ho solombavam-bahoakan' izy ireo ho solombavan'izy ireo izay hitondra ny tahetany hitondra ny fampandrosoana any amin'ny paritra misy any tsirairay avy Azo adiky, ho tsy firarahiana na fanamaivanana ny fifidianana solombavam-bahoaka ve izao fa avy tsy ny mpifidy izao. Tsara mariana nefa fa ireo olom-boafidy ireo no hitondra ny etaetantsika vahoaka eo anivon'ny fitondrana mahefa. Ny premier ministra lehibe ny gouvernementa Ntsay Christian dia efa nanatanteraka ny adidiny ihany koa amin'n'ity fifidianana solombavam-bahoaka ity teny amin'ny INFA Androibe hoarahintsika atao anatin'ny fampalalam-baovao ihany rehefa avy eo ny mikasika izay rehefa vonina ny sary sy ny feo fa mikasika ny fitandrona ny fahalemana amin'izao fifidianana solombavam-bahoaka izao dia paikady manokana no napetraky ny ministeran'ny filaminam-bahoaka polisy iray alina no naparitaka manerana ny nosy hatry ny omaly hitandro ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana amin'izao fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara izao Girardora Mambasoa no nanangona ny vaovao mikasika izay polisy manao fanamiana 5 arivo miampy polisy 5 manao tenue civile no miantoka ny filaminana hatry ny omaly amin'n'ity tontolo andro anatanterahana ny fifidianana ity raha alina ary hatramin'ny raha mpitso raha ny eto Antananarivo renivohitra manokana manatevin-darina ireo polisy ireo mpianatra avy any amin'ny sekoly any Antsirabe ao anatin'izay koa ny circulation miasa daholo zany andro tontolo miasa daholo mihitsy andro misokatra mihitsy zany androandroany dia miasa daholo reo fa zay efa niodina tany ny atare jeneraly koa moa vavy niarany fa niodina tany koa mijeran'izay fifamevoizany zay ohatrany isan'andro ihany ka hatramin'ny alina mihitsy zany micirculation le fitaterany valim-pifidianana ao anatin'izay ihany ka rasanatrika misy zatra hitan'ny olo-tsotra dia miafaka miantso ny numéro mahazatra zareo
afahanay avy maka ny nay moa zany force d'interposition no atao raha sanatrika misy zavatra zay a afahana miantso ny tompona taito direct. Miainga eto anosy ny fandaminana rehetra, ato ihany koa no andraisana fanapaha-kevitra mifandraika amin'ny zava-misy eny an-dalambe sy eny amin'ny biro mpifidianana mahakasika ny resaka fitandrona ny filaminana. Izay ny mikasika ny fitandrona ny filaminana ao anatin'izao fifidianana solombavam-bahoaka izao fa ny jery ny amin'ireo mpanaramaso ny fifidianana indray ny namana Baby Stéphane efa nanao tatitra ny fitoerana safidy izay anisan'ny manaramaso izany fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara izany fantatra tao anatin'izay fa 7.74% ny birao fandatsahambato no narahan'izy ireo maso ary ny sokatra sy ara-potoana avokoa ny zotra ara-pilaminana avokoa izay fifidianana tamin'ireo birao mpifidianana no tsidihan'izy ireo izay daoary. Birao fandatsahambato 700 avy amin'ny distrika 7.30 manerana ny faritra 5.0 no nahazoany ivitoerana mpanaramaso ny fifidianana safidy ny tatitra hatramin'ny folora maraina teo. Amin'ny ankapobeny dia voahaja ireo fepetra tamin'ny fanokafana ara-potoana ny birao fandatsahambato. Manodidina ny 8.5% na 7.5% faingidimin'ny birao mpifidianana izany a dia nanaja ny toromarika momba ny fanaovana tsapaka ireo mpikambana amin'ny birao mpifidianana manao sinihany biletà tokany. 8.5% amin'ny birao mpifidianana kosa dia nisokatra tamin'ny anora maraina, izany hoe 8.5% izany a tsy nisokatra tamin'ny anora maraina. Ny 7.5% ny rotara dia vokatry ny fahatarahan'ny fahatongavam-pikambana amin'ny birao mpifidianana. Ny 7% indray a dia ny fitaovana indray a notara tamin'ilay birao mpifidianana. Ny 5.3% a dia vokatry ny tsy fahatombana ny fandaminana teo anivon'ilay birao mpifidianana. Manodidina ny ohatra 5-7 izany hoe latsaka ny 100% kosa izany a ny fisian'ny savorovoro ny nahatonga an'ilay fahatarahan'ny fisokafan'ny birao mpifidianana. 200% kosa no hoe vokatry ny faharatsian'ny toetr'andro a no nahatara ny fisokafan'ny birao mpifandatsahambato ary manodidina ny 13% indray a ny antony samihafa. Misa 4.30 ireo antso voaray tamin'ny alalan'ny laharana maitso filazana ny tsy fahatombanana samihafa ka ny 7.4% amin'ireo dia avy amin'ny mpanatanteraka hiraka avy amin'ny safidy. Tamin'ny 8.3% ireo izany dia hoe ny tsy fahampianisan'ny biletà tokana raha mihoatra amin'ny isan'ny mpifidy. Misy ihany koa ny tsy famelana amin'ny mpanaramaso a hiditra anaty birao mpifidianana. Ny fitsapahan'ny delegé amin'ny fizotry ny fifidianana, ny olana mahakasika ny lisy mpifidianana, ny tsy fisiana tsapak'ireo mpanao sinia ny biletà tokana. Ny 50 tamin'ireo tsy fahatombanana 8.30 voalaza teo ambonindreo a dia efa nyraisin'ny centre de fahentanana ka ny 5.50 dia nifandray fombafomba mpifidianana ary ny ray kosa dia nakasika ny fandriam-pahalemana. Hatramin'ny 1.5 nanaovana ny fanadihadiana dia mbola latsaka ny 200 ny tapa-handraisana anjara ny mpifidy tamin'ireo birao fandatsahambato nanaovana fanadihadiana. Fa efa voninao ary ny vaovao mirakitra ny fandatsahambato nataon'ny Premier Ministra lehiben'ny governemanta teny amin'ny INFA Androibe nambarany tao anatin'izany fa mampiseho fahamatorana sy fiombonana ny vahoaka malagasy tao anatin'izay fifidianana rehetra natao ny sesy teto Madagasikara izay Priska Rakotondrandrazana no nanangona ny vaovao. Teto amin'ny INFA Androibe birao fandatsahambato laharana faharoa ny Premier Ministra lehiben'ny governemanta Tsai Christian Mivady no nanao ny adidiny amin'izao fifidianana solombavam-bahoaka izao. Mitodika manokana tamin'ny vahoaka malagasy ny Premier Ministra taorianan'izay. Ny zava-dehibe aloha dia miarabany vahoaka malagasy ny tenako amin'ny atratrarantsika zao andro lehibe zao. Tao anatin'ny heritaona zao fifidianana anankitelo no ataontsika teto Madagasikara. Ny fidianan'ny filoham-pirenena dia nisy ny dingana voalohany, nisy ny dingana faharoa dia misafidy tsika amin'izao fotoana zao ny amin'ny fidianana ho an'ny solombavam-bahoaka. Isaoko manokana ny vahoaka malagasy satria nampiseho famatorana isika tao anatin'ny heritaona ary mampiseho koa ny fiombonantsika
ao anatin'ny filaminana sy ny fandarana ny toromarika rehetrarehetra misy manantena ny tenako fa izotra araka nytitsika ny zavatra rehetrarehetra miseho amin'izao fotoana zao zany abrao fandatsam-bato fito izay misy mpifidy voasoratra anarana manodidina ny fitonjato isan'isany avy ny eto amin'ny NFA Androibe raha ny zavatra hita ny tapany maraina hoy ny filohany brao fandatsam-bato dia vitsy ny olona tongana nefa ny adidiny ny ankapobeany dia mandeha tsara ny fisotrany fifidianana ny sokatra ara-dalàna efa teo daholo ny solotenany kandida isaky ny brao de vote zay miisa fito a eto amin'ny toerana fandatsam-bato a efa vonona daholo ny brao mpikamana ny brao fandatsam-bato ihany koa vonona ny fitaovana dia ny tonga ny tamin'ny enina moa zany a dia mpifidy ny nandrasana izay tsy afaka nanokatra mihitsy raha tsy efa misy mpifidy a no milahatra eo a anokafana ny fanamarinana rehetrarehetra zany hoe misy a mazava tsara ve ny taratasy reto daholo ny antota taratasy a reto daholo ny orina mazava tsisy olana zany a dia natao a tamin'ny somary teo amin'ny tamin'ny enina sy fefany teo no nanomboka fa aveo izy tonga mavitrika amin'iray izy avy eo a dia angamba noho ny andro mangatsika angamba ny somary mitara vao nanomboka sa mbola maizimaizina tazana tety Androibe ihany koa ireo mpanaramaso iraisam-pirenena avy amin'ny organisation internationale de la francophonie ny filohan'ny seni ery rakotomanana ny maraina teo dia nitsidika ny toerana fikirakirana ny fitanana ntsoratra na ny pv amin'izao fifidianana solombavam-bahoaka izao nijery akaiky ny mikasika izay ny namanay Rostina Murel sy Tantely Andriambelo efitrano natokana fandraisana an'ireo fitanana antsoratra na ny pv manerana ny nosy eto amin'ny fohiben'ny seni ity no tsidihan'ny filohan'ny seni sy ireo mpiara-mombonantoka iraisam-pirenena ity ato no kirakiraina ny fitanana antsoratra rehetra tevy lehibe ny izay fikirakirana fanokifitianana izay voalohany aloha ato amin'ity salina voalohany ity fandraisana an'ireo pv procès verbal scane avy any amin'ny distrika tsirairay avy rehefa zay procès verbal scane izay dia vadika atsy amin'ny salle faroatra sy amin'ny atao hoe salle d'exploitation ny atao ao kosa dia mampita an'io procès verbal scane io amin'n'ilay saisia natao teny anivon'ny distrika amin'ilay valim-pifidianana izany rehefa vita izay fampitahana voalohany izay dia miandry an'ilay procès verbal tena izy avy any amin'ny distrika amin'izay izay manana dimy andro moa ireo srv tsirairay avy mikirakira n'izay valim-pifidianana anivon'ny distrika izay ary mampiakatra andreo atota taratasy ireo eto amin'ny senifobe rehefa tonga eto ireo dia ampitahana fandroandray amin'ilay saisina tao tany anivon'ny distrika ireo procès verbal tena izy ireo atsy amin'ilay salina faharo ngezadiatsokoa ny anaovana an'izay aorinan'izay fampitahana izay sy validation ataon'ireo commissaire électoraux nationaux an'ireo valim-pifidianan'ireo amin'izay dia mivoaka atsy amin'ilay salina fahatelo ngezadiatsy ambadikatsy ile valim-pifidianana lay ataontsika tsotsika hoe tendance ohatra nataontsika tamin'ny présidentiel ihany avy eo dia nitsidika ny toeram-pandatsam-bato eto amin'ny lycée teknika professionnel larobi ireto tompona andraikitra ambony ireto amin'ny ankapobeny milamina sy mirindra ny fizotry ny fifidianana solombavam-bahoaka etia larobi ety fa hiditra mivantana ato anatin'izao fampalalam-baovao amin'ny televiziona malagasy izao ny namana Aja Alexisco avy any ampany hitondra ny fizotrin'ny fifidianana any amin'ny misy azy anitra toka efa vonao ianao Aja Alexisco dia afaka miditra vetrany miarabantsika mpanaraka ny televiziona malagasy amin'izao atoandro izao miainga veto amin'ny distrika anampany andrefana ny fandaran'ny televiziona malagasy ampiaina sy ampita mivantana amintsika ny fizotra ny fifidianana solombavam-bahoaka ato anatin'ny distrika anampany andrefana araka zao hitantsika amin'nysary zao a dia eto ireo manafafana sy ny tompony andraikitra miahy mivantana ny resaka fifidianana akoatra ny aomin'ny sed eto atoerana satria mbola tsy azonay fa be dabe ihany koa sy ny asa atao ary ny fanaramaso atao mahitra izao fifidianana zao fa
ireto ray aman-dreny no be ireto no ahazo amin'izao fotoana izao zay asaina iresadresaka amin'ntiany io ty. Eto ny lehibe ny distrika ny ampaniandrefana ahitana ihany koa ny commissaire de police, ny commandant de compagnie ary ny présidente ny CRMV eto ampani. Raisintsika aloha ny lehibe ny distrika, andrefatao lehibe ny distrika, aiza ho aiza ny makasika ny fandrindrana amin'ny ankapobeny sy ny fandriam-pahalemana satria zava-dehibe loatra eto amin'ny tany sy ny firenena zany fifidianao solombavam-bahoaka izany a, ka tompony ndraiky tsy mivantana amin'izay resaka insécurité zay ianao, ahoana ny makasika an'izay? Misaotra manome fitenenana. Mahakasika ny fandriam-pahalemana zany zay mifandraika amin'ity resaka fifidianana aty moa zany a, efa nisy ny fivoriana zay niarahanetika mbananio amin'izay distrika nandrindra an'izay resaka hoe fandriam-pahalemana mba hizotra tsara ny fifidianana eto amin'ny tanàna ny distrika ny ampaniandrefana sy ireo kommune manodidina an'ity distrika aty zany. Efa misy fahitadina petsapetsaka moa tyany a amin'ny lafiny ara-teknika ho anareo tompony andraikitra ao amin'ny tanjon'ny filaminana, surtout amin'ireny resaka axa za somary mafampahana ireny dia fanasiana zay ndraisina zay mesure zay mba tsy hampisy an'le olana zany amin'ny fanatanterahana le mpifidy amin'izao fifidianana solombavam-bahoaka zao. Ka mino manome toky ny fitondram-panjakana fa tsy maintsy mizotra tsara satria efa petsapetsaka daholo zany le dispositif de sécurité ato anatiny tamin'tanàna ny distrika ny ampaniandrefana. Mahakasika ny resaka hoe fifidianana dia efa misy ny tany antso sy tatitra moa zany avy amin'ny tompony andraikitra rehetra any amin'izay lafiny fandriam-pahalemana zay dia milamina, ary amin'ny lafiny fifidianana koa moa zany dia efa tonga daholy ny resaka materiel de vote sy any amin'ny bureau de vote tsirairay, ary efa disponible koa zany ireo ny membre bureau électoral rehetra manatanteraka ny fifidianana, ary hita fa dia mavitsika ny olona amin'izao maraina izao a, ary mitsidika bureau anankiray zahay dia tena milamina ary mizotra tsara zany ny fomba ary miampita ny fifanana zay noraisin'zareo. Ka mino fa mbola mizotra tsara aloha hatreto ny fifidianana eto amin'ny distrika ny ampaniandrefana. Resaka fisidiran-tsaina mitodika ato amin'ny présidentna CRMV, ahoana ny fahitanao ao amin'ny voafantatra-bato ny tsidintsika teo? Ara-dalàna, ara-dalàna mihitsy, mametaka tsara ny disiplina rehetra ny ao amin'ny bureau de vote, fa dia tsapa zany fa mahatsiaro tena mihitsy ireo fa hifidy zay olona hitantana ny ampaniandrefana. Ny fahitako azy aloha dia tena zotra tsara io mara-pahariva-ny andro. Tsara marina fa miisa 50 ny kommune mandrafitra ny distrika ny ampaniandrefana, ka mpandatsabato miisa 120 soroala sy iray hetsy no andratsana andatsabato amin'ity androany ity. Ny fahitana azy amin'izao maraina izao dia somary marisarisa ny mpifidy eo ny antony miasa mandraraha mandavanandro, eo ihany koa nefa nandrandratsy zany ny fiandrasan'ireo tompony andraikitra amin'ny bureau fantatsabato ireo mpifidy ireo amin'ny tolakandro. Raha zoina koa dia somary maromaro ireo bureau fantatsabato efa misy filaharany ihany koa dika izany fa be da be ary hitombo ny ta ny mpifidy fa tsy ohatra tamin'ny iny fidianana filom-pirenena farany teo iny. Koa dia izay no azo ambara avy aty amin'ny distrika ny ampaniandrefana Haja Alexisco avenany anosy Tananarivo ny sary sy ny feo. Ankasitrany ianao Haja Alexisco, niditra mivantana tato anatin'ity fampahalalam-baovao ity nitondra ny fisotron'ny fifidianana tany ampaniandrefana tany, izay raha teo moa ny tombon-dany ho an'ny televiziona malagasy misy ny solotena rehetra manerana ny distrika. Iverina eto Antananarivo renivohitra isika ny ekipan'ny televiziona malagasy, namana arivo arivonarivo sy tojo fanomezana, nitsidika ny biraom-pifidianana teny ampandrana Tsinanana. Tao anatin'izay no nahitana fa manodidina ny 70 isan-jato ny tapahavitrihan'ireo mpifidy tamin'izay biraom-pifidianana tao amin'ny EPP ampandrana Atsinanana izay. Ndeha horaintsika. Ety amin'ny EPP ampandrana Tsinanana misy nay amin'izao 50 raha atoandro izao ity EPP ity izay misy biraom-pifidianana misy enina. Raha ny mpifidy voasoratra anarana ato amin'ity fokotany ampandrana Tsinanana ity dia misy 70 sy 20. Amin'ny ankabeny dia tsy nisy ny olana raha tamin'ny fisokafan'ny biraom-pifidianana rehetra izay hoe misy enina izay nisokatra ara-dalàna, izany hoe tamin'ny enina ora ora voatondron'ny seny no nisokatra avokoa ny varavaran'ireo biraom-pifidianana. Raha nyfantatra ihany koa dia tonga ara-dalàna daholo ny fitaovana rehetra, tsy nahitana olana ihany koa momba izay fitaovana fikirikirana ny fifidianana izany, na ny vata fandatsam-bato na ny bokita ihany koa izany. Raha tapany maraina dia teo amin'ny 70 koa ny tapavitrihan'ireo mpifidy. Misy ny fanahitana anaraka izany hoentin'ny foan'ny fokontany mahakasika izay indrindra. Eto izany za dia manentana ny olona rehetra mba hanefa ny adidiny satria zo ny fidy ary adidin'ny olom-pirenena tsirairay
ny manefa zany adidy zava dia manentana antsika vahoaka anefa ny adidy raha mikasika ny fanisambato indray dia efa vonina avokoa ny tiantoerana na ny olona zany mikirakira ireo fifidianana fa misy ny lamana petraka na ny fitaovana ihany koa dia efa vonina tanteraka amin'ny fiatrehana izay fanisambato izay ny ety amin'ny vokontany ampandrina tsinanana ity fa raha izay ny teto Antananarivo renivohitra mbola nahazoana akom-baovao maro ihany koa ny tany amin'ny faritra samihafa ny tany Port Berger Andilamena Itasy Fianarivo Atsinanana hoarahintsika indray miaraka indray ny mikasika ireo Voajany fisokafan'ny birao fandatsambato tamin'ny 6 ora maraina teto amin'ny fokontany tapotanana izay misy mpifidy 50 sy 500 iray amin'ireo birao mpifidianana 30 mandrafitra ny kominina Fianarivo distrika Antananarivo Atsimondrano. Eto tapotanana izao dia misy birao mpifidianana 4. Vonona ve ny detra rehetra ina daholo ny efa tomombana? Efa tomombana daholo ny fitaovana rehetra efa vonona ny mambra rehetra andeha mandraikitra ny tsirairay avy. Efa vonona ihany koa ny pitsopitso ny atrehana ny fanisambato amin'ny hariva. Efa misy torsa aminay dia misy labozira sanatria tapaka ny jiro atrehana an'izay toko. Fizaonareo nisokatra teo? Nisokatra tamin'ny 6 ora maraina izahay a ary mikatona amin'ny 5 ora hariva dia manomboka ny fanisana vato. Tsikaritra ny mbola nahavitsy ny mpifidy tamin'ity maraina ity afa-tsy ireo ray aman-dreny izay maika ny hamonjy fotoana sy asa. Za aloha isaky ny misy fitarana dia tsy mantsy ny maraina foana ny antony a tiako ny vita aloha ilay adily ahafahako manao zavatra fa raha misy zavatra fa tokony atao dia sady ity izany tena adily hoe tsy esana androany iny dia ty aloha atao vandona raha adily atao firenena izany le fifidianana dia tokony mihitsy sady raha ohatra ka tsy mifidy anao ka tsy olona eritreretinao ny eo a dia manahirana ihany hoe takzay naninona no iny lany ohatra zao fa rehefa mba hainao natazava ataon'lay olona eritreretinao avitan'la zavatra dia mandrana sainao tsy mifidy lila anakiray dia verina sy hoany. Nambaran'ny tompony andraikitry ny kominina teto fa ny tombo 5 sy 300 sevatra arivo sy ray alina ny mpifidy tao amin'ity kominina Fianarivo ity raha 10 sy 7 arivo sy ray alina izany teo aloha. Saika nisokatra ara-potoana avokoa ny birao fandatsam-bato misy 50 teto amin'ny kominina urbaine Port Berger tamin'ny 6 ora maraina teo ary tsikaritra fa tsy dia narisika ny mpifidy nandritra an'izany. Zao maraina zao zany dia tonga zany izay mijery ny fisokafana ny bureau de vote araka ny ora izay voatondro ka ny eto amin'ny quartier Nekrovaka zany zao a dia hita fa dia tafisokatra tsara dia mandeha tsara dia mbola miantso ny mpifidy rehetra zany mba ho tonga andray anjara ary manafatrafatra ny tompony andraikitra rehetra mba hanatanteraka tsaka sy andavana izay toromarika rehetra makasika ny fizotran'ny fifidianana. Marina fa izao fitsidihana birao fandatsam-bato izao dia nontrony ny lehiben'ny distrika ny Port Berger hatrany. Manentana hatrany atsika olom-pirenena tsirairay avy a mba ho avy handray anjara mavitrika amin'izao fifidianana izao satria araka ny nambara ombenyombeny dia izao hoe ny fifidianana solombavim-bahoaka dia fifidianana anankiray a ho an'ny andrim-panjakana eto Madagasikara. Ankoatr'izay dia misy toromarika ho an'ny mpifidy mifidy amin'ireo birao fandatsam-bato misy fivakizana. Ho an'ireo bureau de vote a izay nahitana éclatement zany ka ilazana zany mpifidy a mba hijery tsara ny anarana zay ka mba hintanina antsika mba hahazoty ihany a hanana respo hijery zay anarana zay. Raha ny vaovao azo dia mizotra ampilaminana ny fifidianana ato amin'ny distrikan'ny Port Berger izay ahitana birao fandatsam-bato misy 5 sy 200 ary mpifidy miisa 5 sy 8 no andrasana handatsabato amin'izany. Mizotra ampilaminana ny fifidianana izay osolombavam-bahoaka raha ny aty amin'ny distrikan'ny Andilamena amin'izao fotoana ifampiresahanay aminareo izao dia efa mahatratra hatrany amin'ny 20% aloha hatreto ny mpifidy izay tonga nanao ny adidiny fa raha ny Andilamena manokana dia manana mpifidy voasoratra anarana 8 sy 7
zato si efatral ari manana profandatsambato misa telo amzato tamin'ny bureau de vote salle numéro 1 et amin'ny CG Randriankoto Alfred no anovanay ny fanangonam-bavao amin'izao fotoana izao ka ny amin'ny ity bureau de vote numéro 1 ity dia misy mpifidy voasoratra anarana 50 sy 50 ary efa nisy mpifidy tonga mifidy 70 ny olana madinidinika izay hita ety amin'izao fotoana izao dia ireo mpifidy efa tao anaty lisy mpifidianana tamin'ny fifidianana izay ho filoham-pirenena dia tsy hita indray ao anaty lisitra ho ao amin'ny izay lisy mpifidianana izay teo ihany koa ireo olana madinidinika toy ny olona tsy nitondra karapanondrom-pirenena izay tsy afaka mifidy koa raha ny lalàna misy eto amintsika no jerena fa tamin'ny sivy ora sy telopolo minitra ihany koa no tonga nandatsabato tato amin'ny ity brofandatsaham-bato CG Randriankoto Alfred ity tao amin'ny salle numéro 1 ny lehibe ny distrika taty antoerana docteur Ramarson Moïse araka izany moa dia napetraka daholo ny lamina rehetra zay ny arana tamin'ny OMC sy ny SAID aty amin'ny distrikana Andelamendy izany hoe ny lamina rehetrarehetra mialoha mandritra ary aorinany fifidianana ny fitaovana rehetrarehetra momba ny fifidianana amin'izao fotoana izao a dia efa tonga any amin'ny biron fifidianana daholo ny mpitandro filaminana moa dia efa nitsena daholo ary izay ny mahitantsika ny mpitandro filaminana tsy lavitra ny vorom-pifidiana satria isorona moa ny korontana zay ary tokoa ny baikom-panjakana tazana manao ny asany ihany koa ireo mpitandro ny filaminana amin'izao andro ny 7 mai anaovana ny fifidianana solombavam-bahoaka izao fifidianana solombavam-bahoaka ny Madagasikara 7 mai 5 sy 8 arivo ity ny zotra araka ny lamina efa napetraka ireo biro fandatsaham-bato nolalovanay ny maraina teo aty amin'ny faritra Itasy tahaka ny teto ambatony Ravavy ny tato arivo mamo 2 ny tety Imerisetosika ary ny eto Mianarivo renivohitrin'ny faritra ho an'ny biro fandatsaham-bato Antanambaovaratra eto Mianarivo tamin'ny folora sasany maraina teo mpifidy 28 amin'ny 1700 efa nanefa ny adidiny ny sokatra ara-potoana avokoa ny biron mpifidianana rehetra aty amin'ny distrika ny Fenerives mahatratra 5 tela arivo sy roa alina sy rehetsy isan'ny mpifidy voasoratra anarana izay manana bureau de vote 75 ka miezaka mamita ny adidiny rehetra indrindra ireo kandida amin'ny fifidianana solombavahoaka ity zava-dehibe amintsika malagasy mamita ny adidy mba hitsinjovantsika nyity distriktatsika ty satria ny fifidianana ho ay volano teny hoe isan'ny fanehoan-kevitra iray malalaka ho an'izany safidy zany ankilany miezaka manaramaso ny fifidianana ao atao izao a ny onivony seni ny fahatahina azy moa eto amin'izao amin'ny folo zao zany a dia mazoto le olona mifidy satria efa malanika any amin'ny telopolo dia amin'ny telopolo sanjato ny otany fampitrehan'le olona mandasam-bato zao fa eto atreto moa tsy de tena hoe misy olana bimboavana moa eto fa mandehandeha raha olana bimbokito zany no vita eto atasokotsatra fa raha zao zany mitovy zany a mety tsarasara ny tahafampitriana raha eto atasokotsatra mbola manentana an'le mpifidy zany a mba tsy andry fotoana farany vao amitany didy fa dia n'izao zany dia vitao ny didy ary hitanao moa zany fa tsy de misy filaharana be zany ka tsarasara zany dia vitainy alohaloha ny didy a mba sy alana amin'le mety fikoropahana amin'ny rivariva igny ndrekindraika zany a efa kakaiky katona ny bureau de vote sasany vao tonga eto ary sara ihany koa ny mamita anazy ty alohaloha satria mbola afaka misy zavatra vitanao zany rehefa vita ny adidinao ato a tsapa sy hita fa maro eo namiti ny adidiny tamin'ny vaomaraina amin'ny fividianana solombavahoaka izao zay nambarany tompona ndretra nyvinyseny fa raha sanatria misy ny olana dia tsy maintsy hovahana izany atreto aloha dia mizotra arak'izay nandamanina anazy ny fividianana solombavahoaka izao raha ny tsikaritra aloha zany hatramin'izao ny tapany maraina zany amin'ny ity andro ny fifidianana ity dia mbola ambany ti ambany ny tapahavitrihan'ireo mpifidy tonga mandatsabato manana didisi andraikitra amin'ny fanentanana ny olom-pirenena ny mpanao gazety amafisina izay fanentanana izay ny amin'ny fandatsaham-bato an'ny mpifidy rehetra manerana ny nosy amin'izao andro ny fifidianana solombavam-bahoaka
izao. Amaranantsika ny fampalalam-baovao efa nresaka fifidianana teto Madagasikara sika dia hivadika amin'ny fifidianana any ivelany indray ny akon'ny fifidianana depute teo anivon'ny vondrona eropeana natao tany Eropa iarahantsika amin'ny Lemana Elize. Nanamarika ny fifidianana solombavam-bahoaka ho any Eropa tamin'ity taona ity ny fahavitrihan'ny mpifidy niakatra hatramaraika amin'ny 50% izany tahasamba nisy teo amin'ny tantaran'ny fifidianana tany an-toerana tao anatin'ny 50 taona. Antoko manoana ny fivoahan'ny anglisy amin'ny vondrona eropeana na Brexit tany Royaume-Uni no nitarika. Ligue Matteo Salvini tany Italia, Europe Ecologie antoko maitso ny tany Allemagne, Assemblement National ny tany Frantsa. Saikan'ny extrême droite avokoa no nitarika tamin'ireo firenena 70. Araka ny fanadihadiana ara-politika dia miomiova ny fomba fijerin'ny eropeana amin'ny resaka fifidianana. Tsy voafehin'ny kajikajin'ireo orinasa lehibe na multinationale mpanohana kandida politika any Eropa hatramin'izay ny eropeana amin'izao fotoana izao, mifanandrify tanteraka amin'ny fitakiana fiovanan'ny seho tamin'ny firenena maro tany an-toerana ny vokam-pifidianana satria saika ireo nanentana olona amin'ny fiovana hitadiavana vahaolana amin'ny fiakaran'ny vidim-pianina sy fangejanaireo multinationaly any Eropa no nitarika tamin'ny fifidianana. Tahak'izay koa ny antokon'ny voy ny fiarovana ny tontolo ianina izay maha tandindomindozy izao tontolo izao sy ny fahasalaman'ny taranaka ho avy. Ny sahotahotaka ara-politika eo amin'ny vondrona eropeana ihany koa no isan'ny anton'io fiakaran'ny tahapahavitrihan'io. Isan'izany ny Brexit manozongozon'ireo firenena mpikambana hafa. 50% ny tahapahavitrihan'ny fifidianana tany Allemagne, niakatra 50% ny tamin'ny taona 1700 ny tany Espagne. Nahitana fitombona ihany koa ny ilan-tany amin'ny faritra antsinanan' Eropa tahaka ny tany Pologne sy Hongrie izay sarotiny amin'ny politika ny fifindramonina eo anivon'ny vondrona eropeana. Tamin'ny firenena 70 voalaza teo dia 25% ny tahapahavitrihan'ny mpifidy, izany hoe niakatra 100% ny tamin'ny taona 1700. Dia izay ihany koa mamarina ny fampalalam-baovao tamin'n'ity atoandro ity. Tsara ny manamarika fa mbola hisy hatrany ny fandarana manokana eto amin'ny televiziona Malagasy hitondrana amintsika ny vaovao manodidina ny fifidianana solombavam-bahoaka manerana nosy ny namana Avisoa Randriamampandry no isolo toerana eto avy eo izy amin'ny telo ora tolakandro hitondra izay vaovao samihafa momba ny fifidianana izay. Ny tena kosa mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny raham-pitso maraina amin'ny fitora indray. Mirary soa ary tompoko.